Aleloia. Mino aho fa efa vonona tsara daholo tsika. Araka ny efa vita tamin'ny intercession intercession teo dia Tompontsika androany eto amin'ity toerana ity, hihaona amin'ilay Tompontsika sy Mpanjakantsika. Mangataka anao aho tena efa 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 prêt tsara teo ny fontsika handray hihaona amin'Andriamanitra. Fa manomboka eto tsika dia ndao tena hiomana. Tena hiomana ny fontsika sy ny fanahintsika handray handray tanteraka ny fahasian'Andriamanitra. Mangataka anao mbola hitsangana. Mangataka anao mbola hitsangana dia sokafana ny Baibolintsika. Sokafy ny Baibolinao ao amin'ny ao amin'ny Salamo. Salamo 100 an, Psaume 100. Dia andao tsika miaraka hamaky an'ilay izy an, amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maninona na amin'ny teny gasy na amin'ny teny vazaha an, fa andao tsika hiaraka hamaky an'ilay izy an. Amin'ny anaran'i Jesosy an. Fiantsoana izao tontolo izao hanompo an'i Jehovah. Mihobiha an'i Jehovah ry tany rehetra. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Mankanesa anaty-aina amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy no nanao antsika, ary Azy isika. Dia olona sy ondry fiandrina. Midira ao amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana, ary ao an-kianjany amin'ny fiderana. Misaora Azy, mankalazà ny anarany, fa tsara Jehovah. Mandrakizay ny famindram-pony, ary ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinany. Amen. Ndao tsika hivavaka. Ndao tsika hivavaka. Aza zatra vavakao a, amin'izay amin'izay teny izay. Fa izao nambarany hoe, Manompoza amin'i Jehovah fifaliana. Tonga eto tsika, tena mino aho fa tsisy fo tezitra anao tonga eto fa tena falifaly daholo. Ary vao falifaly ianao tonga eto, hihaona amin'Andriamanitra. Ka raha nisy teny teny an-dalana nankaty ka nahasosotra nahasorena anao an, tonga eto ianao androany an, tena mino aho fa handray fifaliana. Ho feno fifaliana ianao ao anatin'ity fotoana ity an, ho feno fiderana ianao anatin'ity fotoana ity an. Dia ndao tsika hivavaka dia misaora an'Andriamanitra ny amin'izay zavatra rehetra iainanao manomboka izao an, eto amin'ity fahatsiaran'Andriamanitra ity, mandra-patavitry ny fotoana. Samia mivavaka, samia mivavaka tena mangataka an'izay fifaliana izay, tena hiboiboika ato amin'ny fonao ilay fifaliana avy any an-danitra. Aoka tena hiboiboika ato amin'ny fonao ilay fifaliana avy any an-danitra. Aoka tena ho feno Fanahy Masina ianao, ho tena feno anao Fanahy Masina tena hikasika ny fonao an, aoka izay fifaliana izay. Tadidiana fa ny fifaliana avy any an-danitra tsy fifaliana amboamboarina fa fifaliana tena naturel. Tena fifaliana tena fifaliana miavaka. Tsy mba mitovy amin'ny fifalian'izao tontolo izao hoe faly ianao dia mandalo fotsiny fa tena fifaliana tena fifaliana tena hoe hisy fifaliana hafakely ao anatin'ny fonao. Andriamanitra tena misaotra anao zay a. Misaotra Tompo fa raha tonga eto zay androany. Tonga eto zay miaraka amin'ny fifaliana miavaka avy any aminao. Ao koa tena ho tsapanay androany izany fifaliana izany a. Fa tsy fotoana fotsiny mandalo ity fotoana ity Ray ô, fa fotoana miavaka anatin'ny tao anatin'ny herinandronay. Misaotra Tompo ny amin'ny fahatongavana eto amin'izao toerana izao. Misaotra fa fantatray fa eto ianao satria ianao ilay efa nanambara taminay. Fa raha misy ora telo mivory amin'ny anaranao, dia eo afovoany ianao. Jesosy hoe mihoatra an'izany re eto ankehitriny. Tena tsy roa tsy telo tsy dimy izay fa mihoatra Jesosy a. Ka matoky izay aho fa eto ianao. Eto ny fanatrehanao. Eto ny Fanahinao Masina Jesosy a. Eto ny Fanahinao Masina tana mikasika ny fonay tsirairay avy. Ary be fifaliana anay. Misaotra Jesosy. Mankasitraka anao ndreto zahay. Dia ho Anao ny dera sy ny haja ary ny voninahitra mandrakizay. Tompo ô tena tsapanay a, tsapanay fa ny présence Anao dia tahaka ny fahitanay an'io lanitra tehaka io tokoa. Misaotra Tompo fa izany présence Anao izany ankehitriny a no tena renay sy ho tsapanay a eto amin'ity toerana ity androany. Misaotra Jesosy ô. Amen. Antsika haka anao an'ity hira ity a. Tena ataovy tanteraka amin'ny fonao ity hira ity. Sokafy ny vavanao dia mihirà. Sady ataovy mivavaka ilay izy a. Ndao tena hihira an'ilay hirantsika anatin'ilay izy. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Anao izay. Misaotra Tompo ny amin'ny présence Anao eto. Seigneur. Amour, beauté, infinie valeur. Tena mihira mafy ireto. Je suis ton amour me désaltère. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Trésor de mon âme et de mon cœur. Dans ma faiblesse, tu es ma vigueur. Libre de mon passé, de tout rien. Tu tiens ma vie aujourd'hui et demain. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Ta présence, c'est le ciel pour moi, Seigneur. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Ta présence, Jésus. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence, c'est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence, c'est le ciel pour moi. Je marcherai chaque jour dans ta grâce. Car un jour je te verrai face à face. Mais si rien ne peut me satisfaire, Jésus, ton amour me désaltère. Mais si rien ne peut me satisfaire, Jésus, ton amour me désaltère. Mais si rien ne peut me satisfaire, Jésus, ton amour me désaltère. Ta présence, Seigneur. Jésus, ton amour me désaltère. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Ta présence, c'est le ciel pour moi. C'est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est le ciel pour moi. Amen. Amen. Misaotra Jesosy fa ny fanatrehanao feno tokoa no manambara fa eto aminay ny fanahinao. Misaotra anao izay mikasika azy ataonao amin'ny tsirairay avy amin'ity fotoana ity. Raha handray ny teninao izay Tompo dia sokafanay ny fomba-panahinay handray ny teninao. Ho lonaka ny fonay Jesosy a. Tsy ho fatipatitry ny tsilo na ny karibo eny am-bavatolampy ny teninao raha latsaka androany fa tena ho aty anatinay Tompo. Misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany sahady izao ambaranao aminay. Misaotra Jesosy o. Amen. Mipetraka vetivety tsika. Zavatra fohy a, tiako hozaraina kely amintsika alohan'ny hidiram-pompan'Andriamanitra. Dia ao amin'ny Titosy a, ao amin'ny Titosy toko fahatelo andininy fahafito. Titosy toko fahatelo andininy fahafito a, amin'ny anaran'i Jesosy. Mba ho hamarinina amin'ny fahasoavana isika ka ho tonga mpandova araka ny fanantenana fiainana mandrakizay. Ho hamarinina amin'ny fahasoavana isika satria efa tena zanany a. Ka ny fahasoavana sy ny famindram-po no tena manahaka antsika mandrakariva. Ny zavatra iray tiako zaraina amintsika dia izao hoe, misy an'ilay teny ataontsika foana isan'andro, isaky ny vita ny fotoana, ilay manao hoe, ahoana ilay izy? Fa ahoana ilay izy e? Andriamanitra matoa, ahoana ny teo? Hoy adinonareo ve ilay izy? Zay ta tena aoka tsy atao tsianjery ilay izy fa tena iny zavatra iny an, tena tsodrano iny. Fahasoavan'Andriamanitra matoa izao ahy ary fahasoavan'Andriamanitra matoa izao anareo. Tadidio tsara fa ny grace-n'Andriamanitra amintsika dia izay. Ambarantsika foana ilay izy an, ambarantsika foana ilay izy ary ataontsika vita ny fotoana. Tadidio tsara izany fa ao anatin'ny fahasoavana izay teny amintsika dia misy tsodrano anatin'ilay izy. Tena tonony dia tena raisiko koa ilay tsodrano ataon'ny namanao, ny iray tam-po aminao rehefa vita ilay izy. Aza atao fomba fotsiny ilay izy hoe hay vita ny fotoana dia efa fahasoavan'Andriamanitra mahateza ho ahy, hay na vita aminareo dia samy miala izany. Fa tena tsodrano ireto ilay izy e. Tena tsoriko amintsika tsara fa anisan'ny zavatra anankiray tena nandraisako lesona tena hoe teo amin'ny fiainako izay tsodrano izay. Nisy fotoana izay tena tsoriko amintsika hoe tena vitsy, tsotratsika izao ny isany hoe tamin'izany fotoana izany tena vitsy, fa tena raisiko tamin'ny foko ilay izy ary tena nentiko mandritra ny semaine hoe izay tsodrano nambara teo izay dia tena niraisiko ilay izy ary namakivakiako ny fiainako. Tao anatin'ilay Titosy teo dia izao hoe, Fa ho hamarinina isika hozy amin'ny fahasoavana, ho tonga mpandova, ho tonga fandova ny fiainana mandrakizay. Tadidio tsara fa nambaran'ny mpanompony tamintsika fa aty amin'ity taona 2017 ity dia mikatsaka sahady isika ny fiainana mandrakizay. Ny fiainana mandrakizaintsika mila omanina sahady dia ilay teo am-piandohana. Tsy haintsika rahoviana ny Tompo Jesosy. Tsy fantatsika mihitsy rahoviana izy no hiverina, fa izao dia efa miomana ianao amin'izay izay fiainana mandrakizay izay. Be dia be ny olona, be dia be ny olona tena mitondra baiboly, be dia be ny olona mitondra baiboly fa mandeha tsy manomana akory ny fiainana mandrakizay any, fa mandeha milaza baiboly fotsiny izy fa be dia be ny very any amin'ny helo. Nambaran'i Jesosy mihitsy izany, malalaka hozy izy ny lalana mankaiza? Any amin'ny fahaverezana. Fahatelo kosa ny lalana mandeha mankaiza? Any amin'ny fiainana mandrakizay. Ka ianao ve fiainana mankaiza no tena fiainana inona no tena katsahintsika? Tena izao ny fotoana ry zareo a! Tena izao ny fotoanantsika. Hitoriana ny filazantsara, hanambarana amin'ny olona tsirairay avy, raha azonao atao ny olona manodidina anao, tena tonony aminazy. Fa raha tonga ny Tompo, aiza ny lalana tena alehanao? Fiainana mankaiza? Samy misy fiainana ihany an! Fa ny iray ny amin'ny fiainana feno fahaverezana, any amin'ny farihy mirehits'afo, ny iray ny amin'ny fiainana feno fifaliana sy fiadanana. Raha samy manompo any an, izay ilay salamo 100 teo, manompoa amin'ny fomba fifaliana. Be dia be ny olona manompo an'Andriamanitra izany hoe samy manompo amin'ny fifaliana, fa ilay fifaliana mandalo fa tsy fifaliana maharitra mandrakizay. Misy be dia be izany ny olona mandeha manompo an'Andriamanitra izy kanefa tsy manana an'i Jesosy akory eo amin'ny fiainany. Be dia be, tena be dia be. Izay ilay teny session vao natao teo hoe fotoana izao tena torio. Azonareo tsara, fotoana tena fitoriana izao fa tsy fotoana fatoritoriana intsony. Ary izao no tena fadio sy tadidio tsara. Aza variana mandinika olona fa mandihy tenin'Andriamanitra. Fa betsaka loatra ny olona variana mandinika olona fa tsy mandika tenin'Andriamanitra ny fiainany. Tsisy tenin'Andriamanitra ao anatiny fa variana fotsiny mandinika olona. Oh oa e, fa nahoana dia lasa ohatran'izao, fa dia nahoana? Kanefa izy tsy hitany. Marina ny tenin'i Jesosy hoe sombin-kazo kely eo amin'ny tafon-kianjanao tsy hitanao akory. Ny hazo be. Mipotaka be eo amin'ny tafo, tsy hitanao akory fa variana ianao mijery ny fiainan'ny hafa sy ny manodidina anao. Androany tsika, androany, sekolin'ny famahana olana androany. Manana olana ianao an, tsy hoe tonga eto ianao hovahana olana fa ny olana fahatongavanao eto dia efa mivaha ilay olana. Tsy nieritreretinao hoe inona fa hozy ianao manana olana androany fa ny fahatongavanao eto fotsiny dia présence an'Andriamanitra. Izay ilay hirantsika teo, ta présence est le ciel. Fahatongavanao eto dia efa vahaolana sahady ary ny olana efa mivaha sahady. Tsy ianao intsony no mivaha fa ilay olana no efa mivaha tanteraka tanteraka. Aza eritreretinao hivaha ianao fa ilay olana naloto efa mivaha ho azy satria eto anie Andriamanitra e. Eto anie Fanahy Masina e! Sao dia eritreretinareo fotsiny hoe tsy ho etsika dia hivorivory fahatany, naleoko ny mijanona tany an-trano, naleoko ny asa. Fa ny fahatongavako eto isaky ny sabotsy tsy fombafomba ilay izy e! Le, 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 le teneniko taminareo teo ilay hoe le tso-drano amin'ny farany ataon'ny anabavy sy ny rahalahiny sy ny anadahinao iny, tena raiso iny an! Fa tena misy akony iny e! Tena misy akony iny. Za tsy tena tena hoe tsy tenitenitenenina fotsiny ireny hoe vita ny fotoana dia zao zany an, ataovy zao. Tsy azo atao fahazarana intsony mankany am-piangonana fotsiny koa ity resaka ity. Hoe tso-drano dia amen. Fa vao nefa ilay izy tsisy fiantraikany akory. Fa raha matoa ianao manao amen, dikan'izay manaiky ianao izay. Manaiky ianao dikan'izay. Dikany amin'ny tena rehefa misy tena Andriamanitra, rehefa avy eo zao, rehefa avy eo zao izy tena Andriamanitra. Vao ambara ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo, aza be kesikila ahy, tenenina antsika foana ilay izy. Aza be kesikila ahy e. Hoe ahoana aho vao mba tanteraka azy amin'ny fiainako e. Fa raiso amin'ny fo. Eny, dia amen. Andriamanitra no miasa anatin'izay. Anatin'izay Andriamanitra no miasa. Andriamanitra rehefa miteny amin'ny mpanompony an, dikan'izay misy révélation tao. Ka raha latsaka le tena le tena avy any amin'ny mpanompony rehefa avy eo, dia izao, raiso vahaolana ho anao ilay izy. Na mety tsy ianao aza manana olana, fa ianao ilay vahaolana mandehandeha ho an'ny hafa rehefa avy eo amin'izay. Ianao izany ilay manao an'ilay amen, na handray solution ianao dia ilay solution raisinao iny an, zarao amin'ny manodidina anao. Misy olona miandry anao any. Fa ianao ny vahaolana eo amin'ny fiainana. Ianao anie solution ho an'ny hafa e! Sao dia tsy hainao fa dia aky za raha tsisy problème ko, oui tsy manana, sao raha ny Tompo tsy manana problème ianao, fa ianao misy olona atao mpifanena aminao, any aminao nefa ilay vahaolana. Vonona ve ianao? Vonona ve ianao hitondra izay vahaolana izay? Mandray teny ianao androany, mivoaka eto ianao an, mitondra teny, mody. Solution no dikan'izay fa tsy créer problème koa. He izay raha ny no aiza koa ny afahako manao an'izany, k'inona no atao aty izany rehefa avy eo? Raiso le teny, hoento le tenin'Andriamanitra. Tena torio re, tena manasa anareo za fa tena manasa antsika izay anaty radio an, izay manaraka amin'ny youtube an, izay mahita an'izao fandaharana izao maneran-tany an, tena tena. Raha fantatrao hoe ny hery izany Tenin'Andriamanitra izany, fa ny herin'ny Tenin'Andriamanitra, ny Tenin'Andriamanitra nanambara izao tontolo izao ary ilay Teny tamin'ny voalohany teo an. Tenin'Andriamanitra koa mbola ho resinao eto androany. Ny dikan'izany, raha nanova anah ny Tenin'Andriamanitra, afaka manova ny hafa koa ny Tenin'Andriamanitra. Afaka manova anao koa ny Tenin'Andriamanitra. Fa tsy eritreretinao hoe ianao fotsiny miova zany dia mijanona eo ianao. Non. Ianao dia miova ary manodidina anao koa mila miova ny dikan'izay. Fa tsy hoe ianao fotsiny miova dia mijanona eo. Tadidio tsara fa ny huile anankiray, goutte d'huile kely rehefa mitete, alatsao amin'ny taratasy anie dia avelao elaela eo. Inona ve ianao zavatra miseho? Tsy mitatra ve fa avy eo zavatra io? Mitatra le goutte d'huile kely teo, dikan'izany ianao le menaka kely mitete eo ambony taratasy an, dikan'izany an, tsy maintsy misy zavatra hiparitaka ao aminao rehefa avy eo an, meteza ho irahan'Andriamanitra, meteza ho irak'Andriamanitra ihany koa, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an, ndao tsika tena handray am-pampo Andriamanitra mitehaka tena. Tehaka feno fifaliana. Sao tsika tena Andriamanitra.